Salama daholo e. Efa herinandro latsaky kely zay no vita ny fividianana. Mandeha ohatra mangingina, mandeha ny fiainana ao Madagasikara, mandeha ny fiainana ao Andrenivohitra ao Antananarivo. Tena raha zay 5 andro zay, tsy misy sinina mihitsy zany hoe tena en danger ny firenena na hoe en danger le vahoaka. Zay 5 andro lasa zay tena na herinandro raha natao isisaitsainana sy anomanana zay zavatra tokony atao dia angamba ampy. Ataoko efa samy vonona daholo hoe inona no tokony atao amin'izao fotoana zao, zay zao ny zavatra misy tsinona. Ny eo amin'ny vondron'ny candidat tsy fantatro hoe aiza ho aiza ny vondron'ny candidat C10 C9 sa lafa C firy ny afarany zao. Fa ny ady lazaiko fa nanantena ilay vahoaka malagasy tamin'ireo candidat ireo hoe izy zavatra tena mbola tsy fahita ao Madagasikara. Saingy indrisy lasa parady fotsiny l'izy ary au fond pour mouiller daholo izy rehetra. Fa tena fampatsevina fotsiny hoe tokony tsisy ny fifidianana, lasa nisy ny fifidianana. Natao hoe tsy tokony latsaka Rajoelina, afaka nilatsaka ihany Rajoelina. Izao izy natao hoe tsy lany io ho ataondra lalàna io. Dia avy eo amin'izay zany hoe ho validen'ny ACC ve sa ho validen'ny CENI sy SANI ve ny fandalinan'ny Rajoelina ho validen'ny rahalahy io. Fa eto zany tsika zao hoe sahandrarà natao ilay fifidianana efa ampisehoan'ny malagasy mihitsy hoe 90-95% malagasy efa tsy manaiky efa manary an'ny Rajoelina, efa mandoa an'ny Rajoelina. Fa sahandralamy manao ny hoe lany premier tour Rajoelina. Ka eto zany tsika hoe miditra pasifika aloha, ho teneniko ny resaka pasifika fa io foana moa zany ny tondrana anazy. Ho antsoina dolonay ilay vovonana. Hoeto ara ilay olona reo, hoeto aza midongo 13 mai intsony atsoy daholo ny CCS ny rehetrarehetra sy ny syndicat ny rehetrarehetra. Hoeto makao camp miaramila. Hoeto any amin'ny CAPSAT, hoeto any amin'ny RTS, hoeto any amin'ny RMA. Dia mangatay eo, vonjeo zay, vonjenareo tafika izay vahoaka, apio zay. Hoeto any amin'ny ambassady, ny problemana tamin'ny fifidianana rehetrarehetra eny. Dimbiaso hoeto ambassady rehetrarehetra eo. Eo amin'ny ambassade de France mila manifestation rezatra be, miaraka amin'ny banderole amin'ny teny mafy. Fa tsy olona 20 sy 30. Hoe io frantsay hoeto ianareo, tsy mila frantsay tondra ny firenena. Zany ny tokony adina, ary ny velo vilany tokony atao isan'andro isan'andro. Amin'ny 12 andro amin'ny 9 arivo asiana velo vilany foana. Mba hahafantaran'izao tontolo izao misy ara tsy milamina ao Madagasikara. Zany nataon'ny Brésil, zany nataon'ny Turquie, zany nataon'ny firenena hafa dia mandaitra. Fa etsika mandeha zany zao ny tenen'ireo candidat ireo tamin'ny tadidinareo hoe samy mihitsika mandray andraikitra amin'ny tandrifiny avy. Eo zany tsika eo. Raha zany nantonao dia zao mila tena asiana fiheverana ireo le ao amin'ny ACC sy ny ao amin'ny CENI ireo. Tanjona zany dia zao ny zavatra tokony hisy. Ny CENI tsy tokony hamoaka ny valim-pifidianana, dia fifidianana sandoka iny. Ny ACC tsy mila mivalide ny valim-pifidianana, fifidianana sandoka iny. Reo anakireo, reo olona reo ao reo, raha mila menasena dia menasena, raha mila ampitahorana dia ampitahorana. Raha mila domina izy dia domina. Fa tsy rehefa avy eo afaka 5 taona dia hanao ohatran'ireo karakopersy sy ny namany tsireo amin'ny CENI hoe ay tena nisy halatra tokoa, nisy doublant tokoa fa dia ataona moa fa afaka 5 taona izy hanao ohatran'ireny koa. Dia tsisy ateny, tsisy avolana. Fa zao efa mazava zany zavatra misy dia tokony miatrika amin'izay ary. Fa ny zavatra propinjakina dia zao, raha ohatra ka ho avoaka ny zay ny resaka pasifika adinoa ihany. Fa raha ohatra ka avoaka ny CENI
ny valim-pifidianana zoma alina mantsy ny famoandra lany io de tokony sabotsy maraina ambony ambany Antananarivo Antananarivo tsy Madagasikara akory fa mason'ny faritra amin'izao de amin'ny faritra amin'izao taon'izao mason'ny faritra de any Antananarivo daholo tokony ambony ambany Antananarivo sabotsy maraina raha mivoaka zoma alina ny valim-pifidianana mba tsy teneno ke mirehatra Antananarivo tokony ampiretina Antananarivo tonga de sava ao fotsiny zao aiza daholo ny foza zay tsy manaiky ny adresy efa samy manana daholo efa miparitaka tany fa de zay na ny faritra mandeha ho azy io tsy mila bekina ny any fatanjareo ny atao ka anjarantsika mieritreritra anjarantsika mandinika inona ny atao ampiarina mihitsy le hoe mpanohatra tonga de manohatra misy couvre-feu na tsisy couvre-feu de mivoaka manohatra an'izay de miray ina misy ny couvre-feu on s'en fout voaka de miray ina raha misy anakay samborona de mitambatra ampiaro am'izay na izy le hoe rody be ampiaro am'izay ny atao hoe miara-manonja ampiaro am'izay le hoe angaredina fa tsy atao tekita fotsiny za tsy te hampampirisina anareo fa zao raha mity mivoaka raha ny seny ny teny hoe radio na ny filoham-pirenena lany de mba azonareo an-tsaina ve ity le vendrana nody mitsiky vendrana izy rehefa aveo mijery tsara ny mpakasary sy ny mpanao gazety miaraka amreto alika keliny reto sy lakolako vavy reto de iteny am'izay reo hoe zay ndray mbola mitondra de ho aiza ianao fa zao mbola misy ny fotoana na de foy ary raha vonina fa raha pré an'izay ny hoe andeha hiady de efa miakatra degré hafa tsy ho an'ny rehetrarehetra tsony ho ady io zay ny teneniko andrano fa samy mivonina samy mijery-ketrika natao rehetra samy manomana ny azy na hoe samy manana ny lalana de any amin'ny arrivé tsika ny miona za tsy te resaka nisaka ny tompofavy ninidonia fa tena mampalahelo ny zavatra mitranga zay le fitondrana am'izao fotoan'izao zay vo de vo zay migadra zay maty de maty zay ny andrajoelona de zay fa de samy mahira azy daholo amin'ny manaraka salut daholo